Gasy Rakoto. Nosoratan'i Sahondra Ramananjanahary. Gasy Rakoto. Ireto avy ireo ano miaina ny tantara. Sahondra Ramananjanahary, Prince Mbola Masoandro, Mala, niaraka tamin'i Andry Rakotoniaina. Matotoa. Nanatontosa, Prince Mbola Masoandro, nandrindra sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Paps. Matotoa. Benja! Benja! Ahoana? Henonao ve izany e? Fa misy inona e? Izany misy ohatry ny mandehandeha izany re e! Tsisy an'izany re ao fa matoria e! Henoy tsara ange e! Ssss! Matoria re fa tsy misy n'inon'inona izany eo e! Benja, manaova be torimaso eo anefa tena olona mandehandeha hoa izany e! Ssss! Fa inona ary ity e? Tsy maheno an'izany aho hoa fa matoria! Lazao fa tsy maheno n'inon'inona indray ianao e! Tsy te hahalala aho e! Ianao koa! Andao ary jerena raha misy an'izany eo. Fa raha tsy misy n'inon'inona kosa any dia ataoko mahita ny tsy fahitanao ianao. Aa ka! Aza mivoaka any re e! Sao misy mamono any! Ssss! Te hanadala ve ianao sa ahoana e? Lazainao fa misy olona mandehandeha kanefa tsy avelanao jerena fa inona ihany e? Aa! Sao misy mamono any ianao ko! Ka raha tena misy aza izany dia hiandry fahafatesana eto izany? Ssss! Aleo mihitsy aloha jereko any amin'izay mandry ny saina hoe tsy misy n'inon'inona eo. Eny ary e! Eo re fa inona koa ary ity ataonao ity? Maninona no sintominy ohatran'izao ny akanjoko? Matahotra ary Benja. Ssss! Rehefa matahotra ianao mandàna misitrika any am-pandriana dia sarony ny lohanao ka. Aa ka! Tsy hijanona re eto izany aho. Dia aza mandreraka ary. Ka matahotra ange hoa za e. Tsy ho jerena izany fa avelao izany lazainao fa mandehandeha izany. Ka izany miha-manatona izany ange ilay izy e. Aiza! Tsy misy an'izany izany eo. Benja, izany re e! Efa hoe tsy misy n'inon'inona izany eo aho. Ary aleo aloha hijereko ny varavarana any ambany ka. Aa! Benja! Aa! Io misy olona! Aza mandreraka rangahy ianao fa jiro mirehatra mazava be io ko lazaina fa misy olona, nefa za aza tsy mahita an'izany akory. Huh! Sao dia mba nifoka kely ary ianao ity ka mahita ny tsy fahita? Benja, manatona ahy ilay izy. Aiza izany e? Tsy misy n'inon'inona izany eo an! Io ry Benja a! Fa ahoana ihany e? Za tsy avelanao hihetsika kanefa ianao milaza fa mahita olona, tsy azoko intsony. Benja, io anoloanao io nge e! Aiza? Io! Tsy misy n'inon'inona izany eo. Io a! Misy famaky iny anona iny dia mitandrema ianao! Aa! Aza manadala ahy ianao ka! Aiza zao ze eo? Aiza? Io re e! Eo ianao fa lasa. Kay! Ay! Fa maninona ny atosika ao e? Maty aho! Aiza koa za ze manosika anao eo? Ay! Ary lasa ilay izy teo. Hum! Ianao mihitsy koa angamba no efa manonofy mitsangana dia za ny adalainao eo. Andao hatory ka! Oay marina! Miora! Miora! Ssy! Aleo aho aloha hatory fa tena tsy ampy torimaso nge aho e! Mitsangàna re e! Mifohaza ianao f'efa amin'ny 8 izao. Tena tara aho marina! Ah! Maninona? Tara aho ah! Tena zao aho vao tara amin'ny hadalanao. Mandàna aloha karakarao ny sakafo dia andeha aho fa tara eto aho. Inona koa ary ity tezitezitra vao maraina ity? Ssy! Zao aminao tsy hahatezitra. Zao aho vao tara nefa mitarika fivoriana mihitsy aho. Karakarao haingana ny sakafo e! Tokony ho vita mandra-piomako io. Aiza koa e! Za zao vao handrehatra afo. Aa, tsy te hahalala an'izany aho fa tsy maintsy misakafo aho vao mandeha. Haingana ianao! Ka tsy maintsy miandry izany ianao ko. Ss! Aza be famaliana eo fa haingana e! Eny ary e! Olona mandreraka tsy. Asa ny foka miafina tato nga ka mahita ny tsy fahita. Fa tena izy ary ve reny alina ireny sa nofy e? Raha tena izy, nahoana Benja no tsy mahita? Sa mody adala? Ary raha tsy tena izy, ahoana no nahitako an'ireny? Rehefa natosik'i Benja anefa aho dia tsy nahita an'ilay izy. Tena tsy azoko mihitsy. Sa izany no hoe narahan-dolo? Dia taiza anefa? Dia lolon'iza? Lolon'iza ny hanaraka ahy? Humm. Tena hafahafa amiko mihitsy izao ka. Efa miteny anao aho izao ry Miora a! Tandremo indray sao manao ohatran'le alina iny fa tena ho felahako ianao. Androany izao efa tena olana be tao am-piasana mihitsy iny fahatarako iny. Aiza koa dia mbola hisy ohatran'iny alina iny e? Aa! Aiza no ahafantarako an'izay nataonao tato an-trano tato fa tandremo fotsiny hoa. Raha maheno zavatra ianao dia henoy irery eo fa aza afohazina a! Tsy te hahita olana any am-piasana intsony aho. Na dia efa ho faty aza ve aho dia tsy ho faziko mihitsy ianao? Aa! Aza mifanadala ka! Androany aho za sady efa te hatory tany am-piasana ny bedin'ny lehibe. Za mihitsy nitarika fivoriana nefa za no tara. Ka tsy faneniko ange e! Tsy te hahalala an'izany aho fa na fananiana na tsia, ny fantatro fotsiny dia aza mifandrebireby. Eny ary e! Zay, tafandrimandry ianao. Dry, fa inona koa izany varavarana mivoha izany? Angaha moa tsy efa nidin'i Benja ny varavarana e? Dia misy olona tafiditra ve? Kanefa za raha ho amin'i Benja ho tezitra eo izy. Dia inona ny atao? Dia avela fotsiny amin'izao ve? Za nefa manomboka matahotra izany. Sao mba ny fijanonako eto no ahitako loza. Ah, tsisy n'inon'inona akory. Varavarana mihidy tsara. Fa varavarana taiza izany ilay henoko nivoha sy nikatrokatroka teo e? Aa, aleo aloha hamarinina tsara mihitsy ireto fa sao tsy mihidy tsara. Tena mihidy tsara avokoa an! Dry, fa inona koa ilay nianjera teo? Za anefa tsy nahita na inona na inona vaky na nianjera akory. Sa, sa, sa any ambadika any izany dia heno hatraty? Aa, andeha hiverina any am-pandriana ka! Ah, ndry! Ary toa misy feona kiraro manakoako izany. Hatramin'izay tsy nisy an'izany fa nahoana indray izao no lasa misy an'izany? Fa ahoana ary e? Tena manomboka mivarahontsana ange aho izany e! Ah, aleo aloha hamonjy ny efitrano haingana ka! Ho fatin'ny tahotra eto aho! Benja nefa tsy azo terina fa ho tezitra be eo. Maty aho! Fa taiza ianao? Naheno varavarana nivoha sy nikatrokatroka dia nandeha nijery sao sao tsy nihidy tsara ko. Sa nisy varavarana tsy nidinao any? Huh! Fa adala angaha ny fiheveranao ahy ka tsy hijery tsara rehefa manidy varavarana? Tsy nilaza an'izany kosa aho e! Ny zavatra reko no nahatonga hijery tany. Hum! Hanomboka indray ianao a! Za ange efa tsy namoha anao fa enao no te hifoha any e! Ahoana moa no tsy ho taitra amin'izany aho? Ianao mihazakazaka ohatran'ny misy manenjika sady amin'izay sempotra ohatran'ireny inona ireny avy any. Ka natao hatrako. Inona anefa no nitonatonananao tany e? Hiandry anao ary ve aho e? Ianao efa nilaza hoe tsy azo fohazina. Ie. Ka nandeha tany ary ianao dia inona no hitanao tany an? Tsy nisy niniana ka. Ka tsy aleo nijanona rehefa tsy nahita n'inon'inona tany? Fa dia diavinao hahita inona tany moa aho? Matoa ianao nandeha tany dia nanantena ny hahita zavatra zany ko. Tadiavinao faty tampoka zany e. Ka ianao mila raharako. Amin'ny sisa dia avelako ho ao na iza na iza miditra ao izany. Fa iza niditra ao aminao e? Varavarana efa nataoko mafidy io. Asa. Tena raha ohatran'ireny foana nataonao isak'alina dia ngamba tsy hody ato an-trano intsony aho ka. Fa handeha ho aiza ianao ny hatory? Hitady toerana hatoriana fa tsy hiara-tory aminao intsony. Andeha ho any amin'ny vadikely. Zara aza nisy an'ireny ao. Aza miteniteny foana eo ianao ka. Fa vadikely aiza koa? Nga moa ianao no nanome vadikely ahy? Ka ho aiza ary ianao e? Hatory any amin-dry Neny aho fa raha mbola mitohy ny ohatran'ireny a! Tena marina ho faty ato aho. Hay dia ho hitantsika eo izany ko. Ary maninona moa raha i Neny no asaina mankaty? Ianao tsy misy hatoriana ny handehanako any amin-dry Neny ko izy indray no asainao mankaty. Tsy ho ampatorianao koa? Heverinao fa manao fanahiniana ve aho e? Aa, tsy haiko aloha e. Dia izay re ry Neny ny zava-misy e. Fa dia inona no mahatonga an'izany e? Tena tsy haiko mihitsy re ry Neny a. Soa mba nanao tao foana tany ary ny vadinao. Inona anefa hoy ianao? Asa, aiza ny ahafantarako an'izany? Dia ahoana, ahoana ny atao amin'izany? Anontanio an'izay nataony tany izy aloha ko, hatramin'ny fotoana nisian'izany zavatra izany. Hay! Aleo ary aloha anontaniako izy e! Izao no lazaiko anao fa tsy tongatonga ho azy anie izany e! Eny re ry Neny a! Fa hono ary Miora? Inona no nataonao talohan'ilay nahitanao an'le zavatra hitanao iny? Hum, tsy nanao n'inon'inona aho ka. Hay, ary taiza avy ary izany ny toerana nalehanao? Nandeha nandevina. An? Fa iza moa no nalevinao tamin'izany? Ilay mpiara-mianatra taminay taloha, efa nolazaiko anao izy ka. Izany ve dia narahan-dolo izany ianao raha azoko tsara ko? Dia tena marina tokoa ve izany? An? Dia dia ahoana ny atao amin'izany? Ka sao mba nisy zavatra nataonao na nanimbazimba fomba tanin'olona tany ianao? Tsy nanao n'inon'inona hoa aho aminao e! Ka raha tsy izany dia inona fotsiny ary izany no antony nanarahan'ny lolo anao? Aa, dia tsy haiko an! Tena lasa matahotra ingahy isaky ny hatory e! Ny mahagaga ahy dia ianao irery no maheno sy mahita zavatra fa za tsy mahita n'inon'inona. Ka izany mihitsy ko. Dia inona no atao fa tena lasa mihoron-koditra mihitsy aho ka. Ary nahoana moa raha mandoro fingotra sy fato-bola aloha e? Dia fingotr'inona no hodorana eo? Ndraso aloha hijery ao anaty korotan'entana ao soa mba mahita ihany ko. Aleo koa ary aho hitady dia soa mba mahita e! Amin'izay betsabetsaka ny dorana. Reto misy. Reto ve dia tsy ampy e? Ny fato-bolo sisa no tadiavina. Aiza nahita an'izany izao? Le amin'ny borosim-bolo fanaovanao volo ireny aloha hosokirina sao mba misy azo raisina ihany ko. Eny tokoa. Ampio ary aho e! Ie, mety tsara ireto. Ary mandàna alaivo haingana ny fatana anaovana an'ireto. Andraso ary e! Haingana ianao e! Tena efa midorofotra be izany setroka izany ka. Ie. Tena raha mbola miverina amin'izao kosa izany lolonao izany dia efa lolo mitady loza mihitsy ka. Dia ahoana izao fomba hatoriantsika ato? Marina tsy tena ho sempotra sy setroka ato tsika. Ka tsy maintsy mihafy etoko. Tena raha avoakantsika indray nefa izany dia tsy ampy hampandositra azy ny setroka. Ary raha ohatra moa tsika miala ato aloha e? Ka raha any amin'izay misy antsika indray izy no manafika dia ahoana? Ohatra hoe any amin'ny salon aloha no matory anio ko. Ka raha mankany amin'ny salon indray hoa izy dia ahoana? Hay, dia tsy maintsy mihafy ihany ato izany. Aleo aloha hiefefina eto dia ho hita eo raha mbola misy mampitahotra ihany e. Sempotra ry Benja. Na za koa aza ko. Atao aloha hivoaka kely fa sao dia sempotra ato ka maty ato. Ny hivoaka ato nge tsy olana e! Fa ty ianao arahan-dolo sy ampitahoriny ity mihitsy no olana. Za angaha mahita an'izany akory? Tena marina e! Sempotra ange hoa e! Dia raha tonga eo ary izany zavatra mampatahotra anao izany dia inona indray ny atao? Tsy haiko re fa andao aloha hivoaka kely fa tena mialoha safotra mihitsy aho izany e! Andao ary e! Zay hay. Ary maka aina kely aloha. Saika maty mihitsy aho marina a. Aleo aloha hitsotra kely etsy ambony seza lava etsy fa tena malemy hatramin'ny tongotra e. Ary aleo haka lamba horakofina dia etsy ambony seza etsy any atoroka. Akambakambako fotsiny ireo dia vita. Eh, tena mety mihitsy izay. Ah, fa inona izany mandehandeha izany? Iza izany e? Sa Benja no lasa niakatra eny ambony any? Ah, izy ary io ambony seza io ko. Fa iza indray re izany e? Hay, jiro tsy maty kanefa tsy mahita n'inon'inona aho. Dia ahoana? Ho fohazina indray ve ry Benja sa ahoana e? Tena ohatran'ny matahotra azy izany. Dia raha tsy fohaziko izy dia ahoana? Nefa na ho fohazina aza ange izy dia sady tsy mahita no tsy mandre n'inon'inona e. Za ihany ity marina no iharan'ny fijaliana eto dia inona ny ataoko e? Ay! Saika nenjehina marina. Ah! Nenao kosa io seza io no natorianao ko. Ianao nefa mivadibadika ohatran'inona koa izany tsianjera? Tsia. Ary angaha ty ianao tsy natory? Tena tsy mahita hatory ary Benja a. Fa misy inona? Ka maheno an'ilay olona mandehandeha indray nge ahy e, nefa tsy mahita n'inon'inona. Ianao taitra io izao vao mba nijanona ilay izy. Izany ve? Zay ange le efa nilazako taminao fa Zay ange le efa nilazako taminao fa mety aty amin'izay tsy nandorana fingotra zany no anakorontanany antsika e. Ka dia hiaritra an'ireny setroka be ireny kosa ve e? Izao aza ohatran'ny mbola lasa sempotra mihitsy ako. Ka inona ary izany ny atao aminao? Raha hijanona eto dia mety mbola hiverina eto ihany izy. Ary maninona moa raha mba miverina any amin'ny efitrano amin'izay fa efa lasalasa izay ny setroka e? Ianao ange no tsy nahazaka an'ilay setroka teo e! Dia raha manaraka any anefa izy dia hanakorontana ihany dia ahoana? Ka raha tsy adala izy ko efa hita fa manepotra zao ve dia mbola hidirana ihany? Dia adala zany isika aminao? Za nga moa niteny hoe adala isika fa efa fantany kosa ve hoe hamono azy tsika dia mbola hiditra ao ihany izy? Hey! Dry, angaha tsy misy miasa izy mivady no dia hatramin'izao mbola tsy mivoavoana ny tranony? Hmm. Aleo dondonina ihany aloha ka. Tena fa misy inona koa re? Hmm. Dry, angaha tsy misy miasa nareo izao vao mifoha e? Hay ve Neny? Fa firy izao? Mandrosoa aloha! Angaha hoa tsy misy miasa ireto nareo? Miasa re fa za mbola rahariva vao mandeha e! Benja no hiasa izao maraina izao. Ko nahoana izao vao mifoha? Fa amin'ny firy hoa izao e? Efa amin'ny 10 izao. An? Andraso aloha hamoha an'i Benja raha izany, loza marina! Hum, marina raha mba misy fahamatorana mihitsy izany Raoul. Olona hiasa hono dia ilozana matory maraina. Tena raharaha ty marina ka. Dia ahoana izany izao ity Benja lazain-dry fa miasa ity e? Tsy efa tena taraiky be kosa ve raha izao vao handeha hiasa? Ah, andao mihitsy aloha tsika ho aty an-dakozia ny resaka ka. Tsy hampianao neny ny zava-misy sady hikarakara sakafo ihany koa. Ay, tsy maninona ary e. Ho raharaha ny anareo roa raha zao mbola tsy hahafola tena ihany ka. Marina e. Ha tsy fidiny anay ange ry neny ny taraiky tafafoha ohatr'izao e. Tsy fidiny ahoana koa e. Dia tsy haiko ianao na inona tsy ino izay lazaiko ka. Fa inona no lazainao ka mety tsy hinoako? Misy mampitahotra ato an-tranonay amin'ny alina ry Neny a. Izany? Fa angaha mbola mitohy ihany hatramin'izao izany e? Ie. Ary ahoana no nahafantaranao an'izany? I Benjy ange efa nilaza an'izany tamiko e. Hay ve e! Fa inona no nataonao tany no dia narahan-dolo ohatr'izao ianao e? Inona moa no nataoko teo ry Neny a? Ary sao dia mba ity trano ity kosa no mahatonga an'izany? Fa izaho koa, tamin'izay vao nipetraka tato tsy nisy an'izany hatramin'izay azako, izao ange vao misy an'izany e! Asa ko, sao izao vao mipotrako. Za indray aloha no tsy haiko ry Neny ka. Tena lasa ohatran'ny fen'aina mihitsy aho isan'alina ka. Marina e. Na za koa azako. Lasa reraka aho rehefa maraina dia tsy mahavita n'inon'inona any am-piasana. Inona ny atao e? Inona ny atao tsy hisehoan'izany zavatra izany amiko intsony? Tsy haiko e! Efa nataontsika avokoa izay karazana zavatra nidorana fa toa vao mainka mitranga aminao ilay izy ko. Ary ny tena mahagaga ahy dia ianao irery nge no mahita azy fa za tsy mahita n'inon'inona mandrak'ity ny androany e! Eh! Za koa aloha dia tena gaga amin'izany mihitsy. Maninona moa tsika ry Miora raha mankany am-piangonana dia any indray isika mitady vahaolana sao mba misy afaka manampy ihany? Ka maninona moa raha miandry an'ny alahady ary e? Tamintsika nandeha nivavaka alahady iny koa dia tsy mba tao an-tsaintsika mihitsy hoe hanao an'izany ko. Eny tokoa e! Eny e, fa andao aloha hatory amin'izay fa tena efa te hatory mafy mihitsy aho izany ka. Eh, se, ka raha hisy torimaso vanona moa maninona? Miezaka ko. Eny e, hiezaka. Tena tsapako mihena mihitsy aho ka. Lalina mihitsy ity tsy fahampian-torimaso isan'alina ity. Ary hono hoa e, maninona moa isika raha mba manandrana tsy matory kely ato an-trano ato mihitsy aloha jerena? Ho hita raha mbola miseho ihany izy any amin'izay misy antsika any. Dia aiza no tadiavinao hatory tsika? Ohatra hoe mba mankany amin'ny neniko. Ie! Tena mety marina izany fa aleo andramana. Andraso handalo any amin-dry Neny aho dia milaza aminy rehefa avy miasa. Ee, izay mihitsy. Ary andao hatory amin'izay fa za koa mbola hifoha maraina ka. Fa handeha ho aiza maraina koa ty Neny? Mbola be re ny zavatra ataoko rahampitso fa tsy hoe ho aiza aho akory e. Marina tsy efa resy tory izay Miora? Izy koa ve hiandry olona mbola hiresaka e? Mino aho fa hatory tsara amin'izay aho aty ka. Jereo iny ireto nareo raha tsy tena niaina mihitsy e! Hita misoritra ny endrikareo ny tsy fahampiana torimaso. Tena reraka kosa ange ry Neny e! Ny atoandro tsy maintsy miasa anefa. Nahoana raha mijanonjanona kely aty mihitsy aloha nareo e? Dia ho hita eo ny fiovana. Tsy maintsy izay mihitsy ngamba ny ataoko. Tsy ny tahotra ny hahafaty anay fa ny tsy fahampiana torimaso raha mbola mitohy re. Benja! Benja! Eh! Ohatran'ny misy mandehandeha ange ato an-trano izany e! Zay indray ianao! Iza koa ny handehandeha eo fa ny neny aza efa matory. Hay! Tsy mino indray ianao ka! Zay ange e! Tena gaga amin'izany mihitsy aho ka! Sa handeha aloha hojerena sao dia neny ihany izany? Fa maheno angaha ianao? Tsy maheno n'inon'inona aloha e! Hay ingahy e! Tena sanatria indray ve ka tonga ato an-trano indray ilay izy? Aiza ny ahafantarako an'izany ry Miora a! Enao mitantara sy ny fihetsikao fotsiny nge no inoako ny zavatra tantarainao e! Tena marina, tsy misy niniana mihitsy ve ianao e? Na hitanao? Hum, efa hoe tsy maheno na mahita aho a! Mandehana aloha ary jereo Neny e! Ndao hiaraka any dia amin'izay hitanao mihitsy izay any, inoanao izay lazaiko. Fa maninona ary ny za foana ihany no maheno an'izany? Eny fa na dia efa tsy any an-trano aza. Ka tadiavinao hahita sy heno an'izany koa izany? Huh, tsy ho samy hatahotra eto raha izany. Aa! Ok ihany amin'izao ka, aleo ianao irery ihany no mahita azy. Andray! Dia ahoana izany? Amin'izay ange tsika mba miara-mahita ny tokony atao e! Aa, efa hoe tsy mety izany, ianao milaza mahita an'izany aza efa tsy hita izay atao ka tadiavinao ampiana indray. Huh, tena tsy lasa ka! Eh, dia avelanao hiady irery aho izany e! Namela anao hiady irery kosa ve hatramin'izay? Za fotsiny milaza aminao fa tsy mahita n'inon'inona. Aleo mitady hevitra mihitsy rahampitso fa tena tsy lasa intsony ka. Isak'alin'izao ve dia tsy ho ampatorianao mihitsy aho? Humm. Izay tokoa aloha no mety e. Dia izany re ry Neny ny zava-misy alina ka tsy hainay intsony hoe inona no tokony ho ataonay. Ka inona ary no azoko atao eo aminareo e? Sao mba mahafantatra olona mahay manala an'izany ianao ry Neny a? Tena tsy mahay aho fa nahoana moa raha manatona an'ireny pasitera na pretra ireny dia hita eo izay vokany? Ie, efa nisaina an'izany ihany aloha izahay fa ohatran'ny tsy sahy indray ko. Fa inona no tsy nasainareo? Ka menatra hono Benja hiresaka an'izany ry Neny a! Inona koa no mahamenatra e? Hitady vahaolana amin'izany koa ve dia hahamenatra? Hum, tsy izany re ry Neny fa ilay tranga mihitsy no tena tsy haiko marina satria tsy miaraka mahita ange izay fa izy ihany no mahita sy maheno ka ataoko ahoana ary izany ny fitantarana izany? Ka maninona re raha i Miora no asaina mitantara azy e? Sady izy koa no nahita sy naheno ny zava-misy? Ka izy aza tsy mety ho any ko zany ny asesiny ho any. Dia nahoana ary anefa ndra miaraka nareo e? Dia gaga aho mantsy ry neniko. Asa indray izao izay hitranga fa efa nitsofin-drano sy nanaovana vavaka manokana hanala devoly ny trano. Enao ty kosa dia miahiahy loatra ka, mba marina moa? Miahiahy ahoana moa aho e? Tsy manana fahatokisana fa dia ny ahy ihany no alefa aloha. Ka na ny zavatra tsy tokony hiseho aza ve tsy hiseho amin'izany? Ka mba raisinao kosa ve ny toerako e? Aza dia faly ny hanome tsiny fotsiny ianao. Aa, tsy hoe faly ny hanome tsiny anao aho fa mba tokony hitony amin'izay ny sainao f'efa betsaka ange ny zavatra efa natao teo androany izay e. Eny indray ary ko. Oay, mba omeo ahy io finday io. Io koa rangahy dia hitanao any rahanako. Maninona raha alainao vetivety eo e? Ss, aiza re fa aza dia be kizitina ohatran'io ianao a! Dry, fa inona koa ity? Eh, fa misy inona? Asain'i Neny makany aho izao fa ohatran'ny misy olona miôdiôdy hono eo ivelan'ny tranony ao dia tsy mahita tory izy. Humm, dia ahoana izany? Tsy maintsy makany aho izany ko! Izy ve dia ho avela rery eo ka raha sanatria manao zavatra hafahafa eo izany olona lazainy miôdiôdy eo izany dia ahoana? Dia ahoana izany? Za rery izany no avelanao eto? Tsy misy n'inon'inona mitranga izany intsony eo re e! Efa misy an'ireny zavatra natao rehetra androany ireny ve eo dia inona no mbola atahoranao? Za ve moa haharesy lahatra anao e? Aleo atrehako rery eto izay zavatra mitranga. Efa milaza aminao aho fa tsy misy n'inon'inona mitranga izany eo. Sady neny ary ve avela fotsiny amin'izao aminao? Eny ary e! Dry! Ary tena natory be mihitsy aho. Tsy naheno izay ambonin'ny tany. Ary tena tsy taitra mihitsy. Tsy nisy ninininona nitranga tokoa alina izany matoa tsy nandre ninininona. Izay indray aho vao mba natory tsara ohatr'ireny. Fa mba firy aloha izao ora izao e? Hay vao mba amin'ny 6 marainako. Soa fa sabotsy ka tsisy mamaika. Ovaiko aloha ny varavarankely sy ny varavarana sao ho tonga eo benjaka. Dry. Eto vao mieritreritra mihitsy hoe ho tonga ianao. Hay ianao tonga ihany ko. Fa angaha izao ianao vao nifoha? Ee, tena tsy nahatsiaro izay ambonin'ny tany mihitsy aho. Izay indray aho vao mba natory lalina ohatr'izany re ela ela e. Tsara kosa izany ko. Tsy nisy nanakorotana anao izany alina? Tena tsy nisy nanakorotana. Tena tsara kosa izany ko. Hum. Tena nety tokoa ilay zavatra nataontsika omaly ireny. Ka efa tokony ela mihitsy nge tsika no nanao an'ireny izany e! Asako! Asa koa izay nahavarimbariana antsika hatramin'izay. Ohatr'izay efa ela ny lamina. Ny hita ho'ako. Dry! Fa inona indray ary izany? Dia omaly fotsiny ve no mba nilamina? Ha, aleo aloha fazy mibenja fa tena tsy milamina izany a. Benja! Benja! Ry, fa iza izany mandehandeha an'izany? Fa angaha koa ianao maheno? Fa iza hoa izany? Ka ohatr'izany foana ange ilay zavatra henoko hatramin'izay isan'alina e! Aleo aloha jerena izany fa sao dia misy olona tafiditra ato. Tsy misy olona tafiditra izany eo ah! Ohatr'izany foana ilay zavatra reko. Hum, aleo aloha jereko any mihitsy ka. Ei, efa hoe tsy misy ninininona ao. Dia ahoana ary omaly tsy nisy ninininona fa androany vao misy an'izany indray? Izay mihitsy io mahagaga io. Sa za mihitsy no tena tsy tiany? Omaly izao ianao irery no tato an-trano, tsy misy n'inon'inona nitranga teto. Aiza koa re nisy an'izany e! Eny e, fa aleo aloha hojerena sao dia olona tafiditra marina izany. Mandehana raha tsy mino ahy ianao e! Dry, ary toa tsy misy n'inon'inona mihitsy. Ka efa milaza aminao ange aho hoa fa ianao tsy mba mino ahy mihitsy e! Fa inona ary izany? Benja, An? Misy aloka manatona eo aoriananao io. Oay, fa inona ity ry Miora? Tena tsy mety tsony kosa izao ka! Andao hiditra any efitrano haingana! Haingana ianao! Fa inona ty ataonao e? Aa, tena mahatahotra aho ry Miora! Hidio tsara io varavarana io! Tsy ianao koa izany! Mba matahotra koa nge aho fa tsy ianao irery e! Haingana ianao fa dia midira haingana ao am-pandriana! Ay, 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 raha toa malafa be ohatr'izany ilay lamba e! Tena miditra ato amintsika ange izy izany e! Miora! Ah, avelao aho ka! Benja, ohatran'ny misy mikasokasoka ange izany fandriana izany e! Ay! Aza atosika re ary Miora fa hienjera eto nge aho! Tena misy miakatra ange eto akaiky eto izany e! Saromy tsara ny loha! Ay, aza sintonina ny lamba! Aza atosika Miora! Kay, maty aho! Benja! Tena loza iny alina iny ka! Inona indray ny atao amin'izao? Zay ange le nitenenako anao hoe aleo enao rery ihany no mahita azy e! Zao ve rangaha ka ny lamosiko aza naharary mafy ahy ery tamle nianjera alina iny. Amin'izay koa ianao izao mba mahita tsara ireny niainako ireny ka! Ssss. Raha mba enao rery izao no nahita an'iny mba afaka nifampiaro tsika. Iza moa no nahalala fa ianao koa ange ka saro-tahotra e! Uhum. Tsy saro-tahotra kosa aho fa za kosa tsy hiady amin-javatra tsy hita maso izany ko. Ehe, ka tsy hitako, inona no saronanao aloha? Aa, ka tsy tiako sao misy zavatra miseho tampoka. Ka inona indray ary aloha izany ny atao amin'izany e? Ary nahoana raha miverina miresaka amin'ilay mpitondra fivavahana iny tsika? Andao mihitsy aloha ary hiverina any tsika e. Aloha no ah. An? Sao mba za mihitsy kosa hoa no tsy tian'le iny? Dia inona izany no tianao atao? Ohatra hoe mankany amin'i Neny aloha aho ko. Za indray ry Benja aza mba ampiasoninao eo a. Fa maninona? Inona fa matahotra ianao dia te handositra dia mody manao an'izany e. Sss, tsy misy an'izany re e! Andao nge handramana aloha e! Tsy izany re ry Benja fa ilay vavaka nataon'ilay mpitarika fivavahana iny no tsy nampisy azy tamin'iny ah! Aha, andao aloha handramana hoa aminao. Ary raha tsy mety dia ahoana? Za ary ary izany no hiatrika an'izay miseho eto? Ary raha tsy misy n'inon'inona indray ary e? Dia hijanona any amin'iny ianao? Aiza koa fa mba mitady hevitra ako. He, resaka re izany e. Za indray aloha dia tsy hody any fa raha tsy izany mantsy tsy hanaiky Miora hoe andramana ny tsy hatory any an-trano. Dia ho hita eo ny fandehany avy eo. Ary raha mety tokoa moa izany dia inona no tokony hataoko? Dia tsy hody tsony aho ve sanatria? Dia ahoana? Ndry! Ary lasa aiza koa ary ity Benja no mbola tsy nody any hatramin'izao? Hum! Ny aza hitako ka tsy hody eo iny fa avy dia mamantana any amin'i Neny. Dia ataoko mahalala ahy ndra tsy mody eo. Hum! Io tokoa ary fa miantso. Allô? Tena tsy hody any aloha akia jerena hoe sao za mihitsy no tsy tian'le zavatra iny. Dra kosa izany mba ataonao. Efa firy alina ve ianao vao milaza an'izany e? Maninona raha mba nilaza meloloha dia mba namonjy anao tany aho? Enao ve adala e? Aleo mihitsy aloha ho jerena rehefa ianao irery ny ao dia ho hita eo. Ho azoko ianao fa ataovy e! Ka ny hahatsara anao nge no nahatonga ahy handray an'izany fanapahan-kevitra izany. Radio Feon'ny Vahoaka. Za nga moa afaka hanao inona e? Matokia ahy fa tsy misy n'inon'inona mitranga izany eo ka. Allô? Bonjour ndry. Natory tsara alina? Ie, tsy nisy nanakorontana. Hitanao zany fa za ao an-trano mihitsy hoa no tsy tian'le zavatra. Hay za koa fa za dia miadaladala e. Aleo aloha mbola hijanona aty ihany fa raha tena tsy misy zavatra mitranga dia tena azo antoka fa za mihitsy no antony isehoan'ilay izy. Raha vao tsy mody eo ianao an, dia iny koa any angoron'entana dia ataoko tsy mahita ahy intsony ianao. Aza atao an'izany kosa akia Mba hahafahana mieritreritra ny tokony hatao anie ny anton'izao e! Zay e! Ary tena tsy misy n'inon'inona mitranga mihitsy tokoa ange e! 20 izay Benja no tsy nody tato an-trano. Dia ahoana izany? Aiza koa dia tsy hody ato an-trano mihitsy izany Benja? Mila mitady hevitra fa tsy lasa izao ka. Aleo mihitsy aloha andeha hiverina hiresaka amin'ilay mpitarika fivavahana iny dia asaina mody Benja. Tena aleo izay no atao ka. Dia nilamina tsara tsy nisy nanakorontana mihitsy izany ianao tato? Tena nilamina mihitsy tokoa aloha. Ka zay nge ho ahy e! Tena za mihitsy no tsy tiany, dia ianao no mody ampitahoriny eo. Tsy misy niniana mitranga tsony eo e! Efa niantso ilay mpitondra fivavahana iny aho, ary efa natao daholo ny tokony atao rehetra. Mino aho fa tsy hisy hitranga izany tsony eto. Raha ny faniriana ve moa tsy zay fa le ohatran'ny lolo manany ihany zany koa nge le izy e! Manany ihany angaha? Hita mampitahotra izao ka hoe manany ihany. Zany ko! Ary raha manany ihany, nahoana no atahoranao? Huh! Fa heverinao olona tsy manan-tahotra ve aty e? Mba mahalala tahotra koa nge ahy. Ary andao hatory dia ho hita eo ny maraina e! Kay kosa! Nahoana raha tsy sintomina tamiko ohatr'izany ny lamba e? Enao no misintona ny lambako lazainao fa za. Inona izany? Ary eto i Jirio ry Miora? Dry, ary tao any amin'ny tany ny lamba. Sintonina ve dia atsipy amin'ny tany e? Adala ve aho aminao ka hanao an'izany? Fa aiza izany e? Tena tsy haiko e! Inona izany mianjera izany aloha e? Marina tsy zavatra vaky mihitsy. Aa! Aleo aloha hojerena izany varavarana izany ka. Tena mandrivotra be koa izany alina izany. Na izany aza ve dia hahavoa varavarana e? Ka raha tsy nahavoa varavarana ve hikarapodrapoka toy izany io e? Mandehana ary jereo e! Ary toa tsy misy n'inon'inona? Dia varavarana aiza izany ilay nikarapodrapoka teo iny? Dia inona koa ilay nianjera sy vaky teo? Ss, aleo rangahy miverina matory ka. Ary ohatran'ny nijanona ilay rivotra nifofofofo be teo. Fa inona daholo ary ireny? Misy inona ato amin'ity trano ity sa iza taminay no narahan-dolo tany amin'izay nalehany tany? Inona no hitanao tany? Tsy misy n'inon'inona nihetsika tany. Tena tsy azoko mihitsy. Andao hiverina hatory ka. Ary inona koa iny aloka ohatry ny manatona anao iny? Manatona anao ange izy e! Midira haingana any an'efitrano fa tena hafahafa mihitsy ity ka. Behenja! Kay! Fa maninona kosa no natosika toy izany? Raha tsy izany aza tsy lasa ilay aloka mainty be tiako. Tena mila mitady hevitra hafa mihitsy isika ry Miora ka. Dia izay re no manjo an'ireto zanako ireto e. Olona izao mba nanoro anay ny misy anao ka asa hoe mety hisy azo atao ve? Humm, tsy hitako aloha izay ho lazaina anareo raha izao dia izao a! Izany hoe mila mandinika tsara ny zavatra lazaina anareo aho ary mila mahita an'izany toerana izany koa. Raha izany foana ange afaka makany an-trano ianao e! Humm, hitanareo ireo olona be dia be ao ireo? Manana olana ohatranareo avokoa ireo ka tsy azoko ilaozana avy hatrany. Fa mitsaratsara angamba raha hoe mitady fotoana handehanana any, ohatra hoe amin'izay fotoana mampalalaka azy izany e! Sady ny zavatra ohatr'izany koa ange tsy azo atao maimaika fa mila fandinihana tsara e! Ka inona ary no mety mahatonga izany hoy ianao? Efa hoe tsy afaka ny hamaly anareo aho izao dia izao. Tsy maintsy manadihady tsara ny toerana misy anareo aho aloha. Fa izao a! Mandehana aloha dia miverena afaka herinandro eo. Zany ve tsy ela be e! Humm! Araky ny teniko izay dia hoe tsy misy azoko atao mihitsy aloha izany raha izao e! Ary mbola be dia be hoa ireo olona manana olana ireo, tsy maintsy hovahako avokoa ny olana ireo. Misy aza tena saro-bahana mihitsy fa andraso ny herinandro dia ho hitantsika eo ny atao e! Ataovy re radada izay mety fa mijaly anie zanako e! Za ange tsy miteny hoe tsy hanao akory e! Fa mbola mila manadihady hoa aminareo. Fa zay e, miverena aty afaka herinandro eo. Dia inona izany ny ataonao raha mbola miseho ilay izy? Ha! Efa hoe tsy misy aloha raha zao. Zay fa mahareta re dia mandrasy e! Eny ary e! Miverina aty izany izahay afaka herinandro. Humm, aza adinoina izay fa mety hisy olona hafa indray mantsy ho avy eo dia tsy ho afaka ho any intsony aho. Eny ary fa ilaozana aloha izany ianao ko. Ary ohatr'inona no omena anao? Humm, mandehana aloha fa manaraka izany e. Eny ary e. Dia mbola mamerina fisaorana ihany re e. Eny tompoko, andeha ary. Fa inona marina ny zavatra misy ao aminareo ao ka na dia mitondra fivavahana aza ny ala maina tsy nahafoana azy? Dia tena tsy haiko re ry Neny a! Ny olana dia za koa lasa mahita sy mandre an'ilay izy. Ny zavatra nataonareo ireto mihitsy ny tany ho any ka! Aa! Inona koa ny ataonay eo ry Neny fa efa lolo tsy mahay mipetraka any amin'izay misy azy ihany no tonga aty. Ka tsy misy lolo hanaraka anareo fotsiny izany eo. Ss! Tsy misy an'izany. Hono a! Sao mba nisy vehivavy nanadala anao tany nanadalainao dia maty noho ny nataonao dia mamaly faty anao izy rehefa maty? Vehivavy adala izy raha izany. Matoa izy tsy nirahako dia tsy tiako izany. Adalana ny azy raha izany no atao hahafaty dia. Dia izany ny andehandehanana any an-tranonay ihany? Saintsaino tsara aloha sao dia mba nisy an'izany e. Fa misy fombafomba atao anie hono ireny dia tsy manaraka intsony e. Ary nahoana moa izany ny anontanian'i Neny an'izany? Fa Miora izany tsy anontanianao? Ka eto ary aho ve tsy mahita azy ka anontaniako ahoana izy? Andraso rehefa tonga any an-trano aho dia anontaniako hoe sao mba nisy bandy koa tany? Mety nikaoty azy dia tsy nahazo azy, avy eo maty tamin'ny fikaotiana azy dia mankahala ahy. Mankahala anao ahoana koa e? Tss! Ka tsy mbola tsy nolazaiko an'i Neny moa izay. Fa misy inona koa? Izao ny zavatra tsikaritray nge ry Neny e. Isaky ny tsy matory ao an-trano aho dia tsy misy n'inon'inona mitranga mihitsy ao. Ary tsy misy mampitahotra an'i Miora mihitsy. Izany ve? An! Dia ahoana koa izany? Za hoa te hanapa-kevitra hoe nahoana moa raha tsy mody any mihitsy aho aloha? Efa adala angaha ianao? Nahoana no Miora no tediavinao hijanona irery any? Na ary sao mba matahotra kosa ary ianao ity dia mitady handositra? Ataovy tsara fa raha tsy hitanao ao an-trano intsony ange iny ka. Hein! Indrindra rehefa miverina ianao dia ho tonga saina eo ianao hoe hahalasa aiza? Eny e! Ny tahotra aloha dia eo ihany fa le hoe zany mihitsy ny antony handosirako, ngamba kosa tsy zay loatra e! Fa inona indray? Mba fitsinjovako azoko. Hitanao zay le za 2 andro iny tsy nody dia tena tsy nisy n'inon'inona nitranga mihitsy tao an-trano hoa. Dia tsaroanao koa le ianao nanafatra ahy iny fa hoe misy olona miôdiôdy? Tsy nisy n'inon'inona koa tamin'iny. Raha marina tokoa izany dia ianao mihitsy ange izany no antony nahatongavan'izany ao aminareo e! Ary mino aho fa vehivavy mihitsy izany. Aza manao an'izany kosa ry Neny a! Mety bandy le izy fa mety le nitsiriritra mihory reny de tsy nahazo azy kinanjo maty de za no ankahalainy. Raha izany tsy mampitahotra Miora mihitsy izy fa ianao no ampitahorina. Ka raha araka ny filazan'i Miora ange de za mihitsy aza no tadiavin'le izy ho vonoina e! Fa ahoana? Ka tamin'ny vao nisehoseho tamin'izany le zavatra ange de ohatran'ny mahita famaky hamelezany ahy foana ange Miora e! Izany ve? Ie. Dia ahoana? Mihevera tena ianao dia mandiniha tena tsara fa nisy zavatra nataonao mihitsy tany ho any ka tena marina e! Dia inona anefa? Aiza ny ahalalako an'izany fa za angaha niaraka taminao tany? Dia inona no atao izany mandra-pahatapitry ny herinandro? Tena tsy lasa fa tena tsy vita raha izao ka! Enao ange hoa tsy mety manaiky ny soso-kevitro e! Manaiky ary aho fa ndeha izao no atao e! Ee? Enao indray no mijanona eto a, fa izaho no matory any amin'i Neny. Aiza kosa ny hetezan'izany ry Miora? Raha hisehoany ato aho dia inona ny ataoko ato? Hay dia mba miady irery ato ianao ko ohatra ahy ihany. Diniho tsara aloha e! Enao ange ny arovako amin'izany fa tsy za e! Ka samy mahita azy ange izao isika e! Tena aleo mihitsy izay no atao. Eny ndray ary ko! Dia firy andro ianao izany no hijanona any? Ah, rehefa milamina dia mody ako. Ka raha afaka 3 taona vao milamina dia amin'izay izany ianao vao hody? Hein! Sao mba tsy rariny kosa ry Miora? Tsy misy an'izany re! Aa! Aleo aho hanomankomana ny enta-keliko dia mba aterinao ka. Aza dia manao an'izany ry Miora. Ary nahoana moa raha tsika sy ianao mihitsy no makany e? Aleo aloha asiana olona ihany ato an-trano fa tsy hay izay mpanararaotra e! Fa le miaraka amiko mihitsy izany no tsy tianao raha azoko tsara a! Reny ianao mandeha e! Tsy misy miteny an'izany. Ka noho izany mba mandeha ho any amin'i Neny dia hoe izany no lazainao? Ka. Ianao ity tena tia tena ka! Dia inona ny ataoko irery ato an-trano ato? Raha zao zany no misy zavatra mitranga dia ahoana? Andrekiako io. Tena lasa saro-tahotra mihitsy aho hatramin'le nahitako an'le izy iny hatramin'izao. Aiza ve rangahy ka isak'alina izao dia lasa mihorohoro foana. Amin'izay isaky ny misy zavatra amin'izay isaky ny misy zavatra mihetsika dia taitra foana aho. Sao angamba ny ataoko ka. Hidiako tsara avokoa ny varavarana rehetra. Dia hihidy ao an'efitranonay ao aho. Dia misaron-doha be. N'inon'inona mitranga dia tsy mihetsika mihitsy aho. Rehefa reraka ve izy tsy handeha any? Tsia, fa inona kosa izany? Dia sanatria ve ilay izy no manadala sahady? Kanefa toa feona paompy ange ilay izy e! Sa misy zavatra mitranga re any ivelany any? Dia ahoana? Andeha ho jerena ve? Tena tsy saka a! Aleo rangaha rangaranina eto am-baravarankely eto a! Oay letia e! Fa afo be inona io? Fa misy inona may koa ao akaikinay eo? Aza hitako marina ka tena akaikin'ny trano, angamba tsy ho loza. Dia inona no vitako re reto? Ah, tena resy toro maraina. Soa fa alahady ka tsy atahorana ho tara. Ary tsy nisy n'inon'inona nitranga. Tena natory aho ka. Fa inona marina ary izany no tena nahatonga an'ilay izy mitranga e? Sa ve hoe izay sy Miora miaraka mihitsy no tsy tiany? Izao mantsy Miora any amin'i Neny dia za aty. Izao anefa tsy nisy zavatra nitranga mihitsy alina. Aa, dia hiomana haka Miora aloha ka. Mba te hanontany anareo aho hoe hitanareo ve ny endrik'ilay zavatra miseho aminareo io? Hum, raha za aloha mbola tsy nahita azy mihitsy fa Miora milaza fa misy aloka manambana antsy sy famaky ahy hono no hitany ko. Hum, manofa ve nareo amin'io trano ipetrahanareo io sa anareo mihitsy ny trano? Aa, manofa izay. Ah, mety aminareo ve raha hoe makany aminareo mihitsy aho mamantatra ifotony sy mizaha ny ao aminareo? Hum, tsy maninona ka. Hijanona any aminay izany ianao? Raha tsy mampaninona anareo dia mety hijanona fotoana fohy any aminareo mihitsy aho. Sa ahoana ny hevitrareo? Aa, tsy maninona re izany e! Ka raha handeha hanaraka anay any ianao tsy aleo ve izao dia efa manainga? Ary aleo ary aho aloha haka an'izay zavatra ilaiko e! Vetivety aho dia tafaverina. Eny ary e! Miandry anao eto izay. Tena azon'i Neny antoka ve aloha io mpitsabo io e? Iza anefa no mahafantatra an'izany fa ntsika ange niaraka nankaty e! Rehefa manao zavatra rangahy dia manàna fahatokisan'olona fa aza dia miahiahy isaky ny mihetsika. Na zavatra tokony hety aza tsy mety amin'izany. Tena marina mihitsy izany. Ka ny mampanahy ahy ange dia ity izy hoe ho any an-tranontsika dia hijanona andro vitsivitsy mihitsy e! Aiza moa ny hahafantaranareo raha hitsikilo no alehany any? Ssss! Aza alefa amin'izany re ny fisainanao a! Rehefa madio ny fisainanao dia madio koa ny sain'ny olona. Zay angaha ko! Zay ary dia tonga fa ndao ary e! Eny tompoko. Ka mandrosoa ary e! Dry, fa naninona ianao no tsy nandroso? Ohatran'ny mahatsapa zavatra hafahafa izany aho. An? Fa misy inona? Andao se mba eto mihodina ny trano aho fa misy zavatra tena manindry mafy ahy mihitsy vao tonga teo a. Ay e! Raha izany foana tsy maninona ka. Ndao ary e! Tena misy zavatra mihitsiny angamba ndretsy ao an-tranonareo ao a! Marina e! Aizako vao tonga aty ilay olona dia mahatsapa zavatra hafahafa. Dia tena tsy fantatro mihitsy ry Neny ka. Izao ny ataontsika a, samy matory any amin'ny misy azy any daholo aloha dia rehefa maheno zavatra dia miaraka mijery. Raha misy tsy maheno moa dia mba mandondona mamoha ny sasany e. Eny ary e! Izay ary fa tafandria mandry daholo. Dia inona indray re no hitranga eto e? Ianao milaza ny olona hoe aza be ahiahy nefa ianao indray tia ny manao sahady. Ka tena lasa mihorohoro kosa ange aho. Na izaho aza ko. Benja, Benja, mifohaza. Fa misy inona ry Mora? Tsy henonao ve izany e? Ie, henoko izany fa inona daholo izany? Mahamaheno an'izany ve le rangahy iny? Isika samy eto ko aiza ny ahafantarako izay heno sy tsy henony any e! Mandehana aloha jereo. Andraso ary e! Hay ve ianao efa ato e? Hum, tena tsy nandry anareo aho fa avy dia nataoko izay azoko natao aloha. Aa, fa misy inona? Misy lolo mitoetra ato amin'ity trano ity e. Izay io mampitahotra anareo io. Izany ve? Dia inona ny atao amin'izany? Tsy maintsy ho fantatsika an'io satria tsy maintsy ataontsika izany izay ahitana azy e. Raha tsy izany tsy fantatra ny hanalana azy ato. Dia inona ny atao izany? Azo andorana zavatra ve eto afovoan-trano eto? Tsy maninona fa ataovy e. Andray, fa inona ity ataonareo? Fa maninona ny eo afovoan-trano eo nareo no manao an'io e? Raha tsy eto re ny atao dia tsy mety e! Hay! Dia ianao izany no manadio an'io? Aza dia sarotra roto ry ry madama kely fa raha tianao ho afaka ny zavatra mampatahotra anao ato an, dia tsy maintsy atao izao. Hay! Eny ary e! Mahareta re e! Ary avia koa ianao eto dia mba miaraka mahita an'izay zavatra mitranga eto tsika. Hum, samia mangina amin'izay ary aloha a! Dia mijery fotsiny izay zava-mitranga eto isika. Inona ny zavatra henonareo izao? Misy olona mandehandeha ato an-trano ato e! Misy zavatra mianjera sy vaky. Eto no ahitantsika an'izay manao an'izany sy ny zavatra ataony. Mipetraha nareo mivady eo alohako eo. Eto? Ie, eo mihitsy. Fa aleo mifamadika nareo a! Aleo ianao ramose no eo amin'io toera-vadinao io. Hay e! Zao zao zany e! Hum. Dia manatreha tsara mihitsy amin'izay nareo. Hay e! Zao? Ie. Ary andraso. Inona koa ary iny zavatra narotsany anaty afo iny? Dia lasa misy setroka fotsy be mitsofotra eraky ny trano izany setroka izany. Zay. Jereo tsara amin'izay fa hiseho amintsika eto ilay izy. Benja! Iza koa io? Eny hoa. Izy io. Jereo ny ataony e! Manakorontana, mananjera zavatra ary manimba mihitsy. Ie, Benja, jereo fa mitodika aty izy dia vinitra be ny fijeriny anao. Aza matahotra fa tsy afaky ny hanao n'inon'inona anareo izy e! Fa izy io? Jereo fotsiny aloha izay ataony hoa. Toa manatona aty. Inona ny ataony? Inona iny an-tanany iny e? Matahotra aho. Ay! Ireny ny zava-misy iainanareo isan'alina tato ka hitady ny fomba hanalana azy ato amin'izay tsika. Dia inona no atao? Tsy maintsy fantarina aloha hoe iza izy ary inona no ataony ato. Fantarintsika koa ny antony ampitahorany anareo e. Dia rahoviana indray izany no atao? Izao no lazaiko anao madama a! Tsy vita vetivety ny zavatra ohatr'izao ka mila manana faharetana. Za ange tsy hoe tsy maharitra e! Fa mba te hahafantatra fotsiny. Raha alina rehefa tonga izy dia ho hitanao eo e! Sady hahita azy tsara mihitsy isika raha alina satria efa hitantsika izy omaly. Ho hitantsika eo ny hatongavany sy ny hataony e! Dia miandry azy izany tsika raha alina? Hum. Mety ho fantatrareo ve hoe isaky ny amin'ny firy izy no tonga eto? Hum, manodidina ny amin'ny 11 alina eo eo foana ka. Hum, dia dia tsika indray izany miandry izay hiavianiko. Tsy mampatahotra ve izany? Mety ho tezitra amintsika izy izao a! Mety hisetrasetra aminareo ihany koa. Dia ahoana? Aleo fa ho hita eo ny atao raha vao tonga eo izy e. Efa amin'ny 11 ora alina izao. Efa any an-dalana any haka aty aminareo izy ary efa hiditra tsy ho ela eo. Fa ahoana ny ahafantaranao an'izany? Izay no tsy mampitovy antsika. Dia ahoana izany ny atao? Miandriko. Nga tsika afaka manao n'inon'inona raha tsy efa tonga eo izy e? Hum! Dia efa miomankomana izany fa hampatahotra indray izy io. Tsy hampitahotra fotsiny fa mety hampijalijaly mihitsy aza. An! Iza amintsika izany no mety hampijaliany raha izany? Tsy mbola hay izay ataony eo fa samia miomana fotsiny nareo. Za ange tsy ho ataony n'inon'inona akory e. Ohatran'ny efa matahotra sahady aho izany an! Hum! Ny herin-tsaina no tokony hananana hiatrehana ny zavatra rehetra eo fa tsy ny tahotra ny atao tonga aloha. Na manana herin-tsaina aza toa Mila tsy hanana herim-batana fa tena vizana mafy nge zany isan'andro tsy ampy torimaso mihitsy e! Mba miaritra kely raha te ho afaka e! Eny e! Oay! Toa iny miditra iny! Maheno varavarana mivoha fotsiny aho kanefa aloha tsy mahita e! Tsy mivoha koa ilay varavarana? Za koa aza mba gagako ary ohatran'ny tezitra be nge izy izany. Inona ny atao? Andraso handrehatra an'ity amin'izay aho aloha. Manetrika izy izany an! Miavy kely aloha e! Mitandrema ry Benja fa io akaikinao io izy a! Aa! Oay! Mama! Ary toa lehilahy fotsy lava sa. Aza Fa izy io e! ianao e! Aza manatona ahy ianao! Benja! Miora! Tandremo! Antsy ange iny amin'iny e! Hum! Aza dia mihemotra ohatran'io re ianao ramose fa ho may ange ianao e! Aza manatona ahy! Maka lesy ianao eto akaikiko eto e! Tena ianao mihitsy io kendrena io. Fa izy io e! Hum! Iny lasa niakatra any ambony any iny. Ary iny ity ataony? Andraso fa tsy maintsy fantatro eto ny momba azy. Raha ny zavatra hitako dia tompon'ity trano ipetrahanareo ity izy io. Aiza koa? Dia iza izany ilay tena tompon-trano iny? Izao e! Izy ny tena tompon'ity trano ity taloha. Mpandova ireo. Nikasa ny hanambady izy ka nentiny niaraka nipetraka taminy tato. Inona anefa fa lasa nanambady lehilahy hafa daholo izay vehivavy alainy. Hany ka lasa tsy tiany sy mankahala lehilahy izy e! Izany no tsy itiavany anao. Fa raha vadinao irery no tato, hum, tsy nisy naninona izany teo. Mety hoe tiany ve izany ny vadiko raha izany? Aiza koa ny sololy ity olombelona izany e! Iza mahita? Fa matin'alahelo izy dia nanao vava fa tsy hipetrahana mpivady ny tranony. Dia ahoana izany ny atao? Ny mety aloha raha azo atao dia mitady trano hafa nareo fa tsy tokony mipetraka ato intsony. Dia dia ho aiza izany izay? Rehefa tsy mbola afaka mifindra trano nareo an, dia tsy mahazo miaraka mipetraka ato aloha, indrindra raha mbola hiverina hatory ato. Dia ahoana izany ry Benja? Dia ho any amin'i Neny izany ve ny iray amintsika sa ahoana ny atao? Misy ihany ny zavatra azo atao fa mila faharetana kely ka ahoana ny fanapahan-kevitrareo? Inona le azo atao aloha? Efa tena alina izao fa ndao aloha hatory e! Rahampitso manao izay tokony atao sy ny fombafomba rehetra amin'izany. Fa izao aloha a, miresaha nareo amin'ny tompon-tranonareo dia fa fantaro hoe aiza ny fasana misy an'io tompon-trano mampatahotra anareo io. Atao inona izany? Izay asaiko ataonareo aloha atao e! Fantaro ny tena anarany. Eny ary e! Rahampitso ihany dia efa hanao an'izany izay. Humm, ataovy faran'izay haingana mihitsy. Vita izany izay ny tokony hatao rehetra. Mino aho fa tsy misy hanao n'inon'inona anareo izany intsony aho. Raha ny faniriana ange tsisy hanelingelina tsony e! Raha mbola misy mitady hanakorontana anareo dia tena tsy haiko tsony e! Mety hoe tsy ny zavatra nataoko no tsy nety fa ny tany aminareo no misy tsy tomombana. Humm, tokony ho tomombana tsara avokoa ka! Eny ary ko! Mahazo mandro ivon'ny vato nareo fa tsisy haninona anareo izany tsony eo. Aleo angaha mangata-dalana amin'izay? Ie, ao fa ateriko ianao. Eny ary e! Mandra-pihaona madama a! Mandra-pihaona re dia mbola mamerina ny fisaorana ihany e. Ty, fa amin'ny firy izao? Vao amin'ny 9 heures, fa ahoana? Tsy henonao nga ilay teo? Tena henoko mihitsy ka. Fa ho sanatria ve ka le izy? Tena tsy haiko a. Fa varavarana aiza aloha izany mikapokapoka izany e? Aleo aloha ho jerena any ry Miora sao misy olona tafiditra ato ka. Kay! Benja! Miora, maty aho! Nisy nanosika teo amin'ny tohatra aho. Fa naninona ianao e? Benja! Oay! Vonjeo aho Miora! Toa misy misintona Benja! Hay, mahandrary ahy! Mifona re! Miora! Tazony mafy re ny tanako e! Tena sintoniny mafy aho, Miora! Fa. Aza avotsitra re ny tanako e! Fa iza no manao an'izao e? Kay! Misy mamelaka ahy! Maty aho! Fa iza re izany e? Avelao re izay e! Hiala amin'ny tranonao re izay raha fa za te hampijaliana e! Miora! Kay! Marary aho! Za koa ty mila tsy ho afaka ny hiarina mihitsy fa marary ihany lamosiko. Tena marary ah. Ah, tena mandeha raika vavako e. Tena tsy rariny intsony ry neny a. Misetrasetra loatra le lolo. Fa inona ihany e? Jereo ange retinareo e, sady maratra no mangamangana. Manoatra rangahy noho ny reny hoe nisy nanafika reny reto Hita fa nisy nanafika ko manatsafo io ihany neny. Humm, nahoana raha andoha hiverina any amin'ilay rangahy iny tsika e? Hivezivezy eo ve ianao fa aleo miaraka dia samy maheno an'izay lazainy eo ka. Miomàna ary dia ndao handeha e! Dia izao re no mahazo anay. Tsy vitan'izay tsy ampatoriany fa mbola ampijaliany koa. Vitanareo daholo ve nefa izay nasaoko nataonareo? Ny zavatra rehetra nasainao nataoko aloha dia tena vitako an-tsakany sy an-davany avokoa. Hum, izao mantsy, hampijaly anareo izy raha toa ka hoe misy tsy vitanareo na dia kely aza. Tena vitanareo tokoa ve aloha e? Efa hoe vitako daholo. Oay, tena nisy adinoko ilay zavatra nasainao nidoroka talohan'ny natory. Tssy! Kay ianao ty mihitsy no tena nampidi-doza antsika. Izay le efa nafatrafarako izay. Ary le tena tsy maintsy natao mihitsy kay no tsy nataonao. Tssy! Dia ahoana izao izany? Tsy maintsy averina hatramin'ny voalohany indray izany ny zavatra ataoko. Dia ahoana indray? Miandry herinandro indray ko. Tsy vita izao dia izao intsony izany mantsy. Sady mila miverina any indray aho. Dia hiaritra fijaliana indray izany ialahy manomboka eto. Tsy maintsy ho faty ihany ngamba ny hiafarany raha izao no mitohy ka. Ny olon-drehetra ange tsy maintsy ho faty e! Fa ny fomba hahafatesany no samy hafa. Andao izany andeha raha izany ko. Dia miandry ny amin'ny herinandro indray. Sao mba misy zavatra azo atao re mandra-piandry an'izany e! Tsy misy aloha fa dia tsy maintsy miandry nareo a! Raha dorana le nasainao nidorako iny dia ahoana? Tsy mety tsony izany fa mandrasy e! Dia adinoy indray le tokony atao. Enao no mampidi-doza antsika eto, jereo ange! Ny hadalanao no nahatonga an'izao fahavoazantsika izao. Efa nataoko daholo re. Aiza daholo izao ilay zavatra nasainy natao? Tsy misy intsony fa efa nataoko daholo hoa aminao e! Hatramin'ny farany indrindra efa nodorako. Hay e! Mino aho fa tsy hisy n'inon'inona intsony izany amin'ny rahalina a! Ary andao amin'izay hatory. Miora. Ahoana? Sao mba misy zavatra tsy vitanao indray dia mbola zany ihany le izy? Za ahoana e? Fa le tenitenenina no tokony tenenina rehefa hoe tokony ho tonga izy, zay no tokony ataontsika. Hay moa! Nisy an'izany tokoa. Ahoana moa le izy? Tsy izahay re no nampijaly anao fa aza ampijaliana e! Mandehana any amin'izay misy anao any fa avelao izahay hipetraka tsara amin'izay. Hay e! Ary andao ary hidina any ambany dia eo afovoan-trano ny atao ilay izy. Zay. Ao, vonona ianao? Ao ary, tsy izay re no nampijaly anao fa mandehana any amin'izay misy anao fa avelao izay hipetraka tsara. Zay. Benja, lasa le izy. Ie. Zay ngamba tsika vao hilamina ka. Nanahoana? Ela ny ela ka nilamina ihany. Tsara kosa izany ko. Raha natao miora efa tamin'ny voalohany izao ireny zavatra rehetra rehetra ireny, efa ela tsika no nilamina. Zay mihitsy anie le mahavoa e! Tsy ao ny saina rehefa manao zavatra. Aa, efa vita aloha iny e! Hitsabo an'ireto ratra ireto indray izany aloha sady hitady trano hifindrana. Tsy mety hijanona ato intsony Miora. Raha izany ara dia izao e! Aa? Lasa koa mantsy le mpanofa trano tato ka raha mety aminareo. Dia aty mipetraka. Hay e! Amin'izay koa nareo afaka amin'ny hofantrano. Tena mety izany ka! Kanefa hanaiky an'izany ve Miora? Za raha ny azako. Aty sady misy namana koa ange e! Dia izay re ry Miora ny resakay sy Neny ka ahoana ny hevitrao? Tena mety mihitsy izany. Dia rahoviana izany no hiala ato isika? Aleo alamina izao dia azo alamina dia rahampitso manainga tsika. Fa angaha efa voadio ny trano any? Efa voalokon'i Neny azako. Hay kosa. Eh? Ha, mety izany. Mba hilamina tsara amin'izay koa izany. Gasy Rakoto. Matotoa. Nosoratan'i Sahondra Ramananjanahary.